Tisany izay hinanao fanambarana izay amin'ny fanoana ny governemanta amin'ny fitakina ireo nosy manodidina ny solombavim-bahoaka TIM na izany aza nefa dia tonga teny ivato izy ireo tamin'n'ity androany ity. Mitatitra ny vaovao volaravoavy sy tsirra cotoarson. Tsy tao anatin'ireo solombavim-bahoaka nanao fanambarana mikasika ny fitakina ny nosy manodidina ny mpikambana ao amin'ny vondrona parlementaire TIM na dia izany aza. Nisy tamin'izy ireo no tonga teny amin'ny fitoeram-pivoriana iraisam-pirenena teny ivato androany saingy ny safidy ny tsy haneho hevitra ny solombavim-bahoaka TIM. Manan-kevitra ve izany nareo momba ny fitakina ny nosy manodidina? Mbola tsisy fanapaha-kevitra ho an'ny TIM? Mbola tsisy ambara aloha zany. Raha ny tsiretsofina dia manohana ny fitakina ny nosy manodidina ny TIM. Mbola isy ny fotoana moana azy ireo fanapaha-kevitra sy fanambarana iraisana mikasika izany. Andrasana arak'izany ny fanambarana avy amin'ny solombavim-bahoaka ao anatin'ny vondrona parlementaire TIM mikasika ny fahitan'izy ireo ny fihetsikila Frantsa izay maminaviana tanteraka ny nosy sambatra ho tahiry ny zavaboary pirenena.